Pejim-baovao hafa tanteraka no anizantsika ny fampalalam-baovao amin'izao takariva izao. Vehivavy roa no voasambotry ny polisy misahana ny adeloka behivava Sakelika fahatelo etsy Anosy ny alatsinainy 13 oktobra lasa teo. Voaroa io tompon'antoka tamin'ny fakanankerin'ny zazalahy kely 5 taona monja tetsy Manakambahiny moa ireto olona roa ireto. Ny fakanankerinna tsy fahitana zaza anankiray tovolahy kely 5 taona teny Manakambahiny io ariva io, ary izany moa dia narahana fandrahonana sy fitakiana vola avy amin'ireo mpakakeriny. Teo anatrehan'izay dia nandray fepetra avy hatrany izay tany filaminana ary naplaza an'ireo sampana rehetra eto anivon'ny polisy-pirenena eto Antananarivo renivohitra amin'ny fikarohana sy ny fepetra rehetra mifanaraka amin'io fakanankerin'ny izay zaza vao 5 taona monja io. Noho nahazo vaovao maro-potitra izahay dia nandeha avy hatrany ireo polisy mikarakara ny famotorana sy ny fikarohana, ary ny alatsinainy dia hita tena toerana tena Manakambahiny ary avitra somatsara koa ilay zaza. Olona roa moa no voasambotra sy voaroeroy amin'izao fakanankerin'ny sy fitakiana vola amin'ny zaza tsy mandatsiny izao. Eto izahay dia manentana satria matoa nisy ny vokatra ohatran'izao dia nisy ny fiara-miasa teo amin'ny fianakaviana sy ny tandro filaminana, ary efa fampanantenanay foana nareo foana amin'izay le hoe fiara-miasa, indrindra ihany koa amin'ireo fokotany sy ny tambazotra rehetra nahitana zao vokatra izao, ary ho atolotra ny fitsarana tsy ho ela zany ny vokatra ty raharaha ty. Eny izay dia mampatsiahy fa efa maromaro ihany ny tranga fakanankerin'ny ohatr'izao nahitambokany tao aoriana ny fiara-miasa ny fianakaviana amin'ny tandro filaminana, ary ny tandro filaminana dia manome toky antsika rehetra trano fa hitazona trano anatin'ny tsy ambaratelo izay vaovao rehetra tonga eo ampela.